Atolotry ny Radio Plus ho anareo mandritra ity herinandro ity. Dadabe komika. Tantara mitohy nosoratan'i Aloka Tefson. Ireo nanome aina ny tantara. Ramose Tatanta sy i Haja Randria. Niaraka tamin'i Nana Minoarivelo sy Prisca Rakotoarimanana. Nandray feo sy nanatontosa i Haja Randria. Andro faharoa. Manahoana dadabe? Dia manahoana nenibe? Salama tsara nareo ato? Eny re anaka, salama tsara izahay. Fa iza moa io lehilahy miaraka amin-dRiko io? Oay! Fa angaha ity nenibe sahady e? Alex vadiko io. Ary toa tsy miteny mihitsy dadabe izany. Ao tsara? Ô Rabeza, tianao anie izany resahan-dRojo izany e! Somary marenendrenina kely izay izy ka mila miteny mafimafy vao henony. Maninona tsara hoe iza hoe lehilahy miaraka amin'i Rojo io? I Alex ny anarako ry dadabe a! Vadin'i Rojo a! Iza tsara? Alex re dadabe a! Ah, fa raikitra ahoana e? Iza hoa ny anarany e? I Alex hono e! Ay ve i Alex e! Neveriko fa miteny hoe raikitra ko. Eii! Mahay miteny gasy tsara zany le vadin-driko. Malagasy ray sy Malagasy reny ange izy ry dadabe e! Gasy ihany zany izy fa Anarany fotsiny ny vazaha e! Malagasy ary dadabe a! Oadray, vetivety fa misy miantso aloha e! Hay biba fotsiny koko! Aleo fa hiverenako antsony. Mantrainga! Vonjeo e! Vonjeo e! Maty isika fa iny misy bomba hipoaka iny! Oadray, ô Rabeza a! Tapeno ny sofina! Tapeno ny sofinao haingana, haingankaingana hoa tapeno ny sofina. Fa inona koa ty mahazo anareo tampotampoka teo e? Jereo fa manampin-tsofina daholo nareo. Dadabe, Nenibe, fa ino ty ataonareo e? Lasa adala ra ve nareo reto e? Fa inona iny an-tanan'ny vadin-dry iny? Eny oa. Tsy bomba ve iny? Aza dia mampiomehy re a! Tsy bomba izany iny fa téléphone. Téléphone inona indray izany? Coton ngôza be? Hita oa! Téléphone na hoe finday ny fiteny azy. Fitaovana azo ifandraisan-davitra ireny. Dia tsy mipoaka izany izy iny? Ah, moramora sao tsy mipoaka iny a! Ah, ka tsy mipoaka izany ireny e! Tena mahazo matoky an-dry izay a! Eny ry nenibe a! Zahay moa dia haninona anareo e? O ry Rabezo! Ty bomba hono iny! Oak'izay, oak'izay, esory ilay tanana! Ay, maninona tsara? Tsy bomba! Mampime koa nareo reto ka! Fa mbola sambanareo izany no nahita telefaonina? Tena ohatran'iny zavatra tazominao iny mihitsy ilay bomba nasehon'ny vazaha anay tamin'ilay famonoana mahafaty. Kitra hoa ko! Oviana izany ry nenibe? Tamin'ny folo taona lasa angamba izay ko. Nisy vazaha saika hangorona ny tany teny avara-tanàna dia nampitahorany tamin'ny bomba izahay hoe apoakany amin'iny bomba iny hono ny tanàna. Soa ihany anefa fa tsy nahomby ny fikasan-dratsiny. Aika tsy bomba akory izany iny an! Ee, ity ny antsoina hoe telefaonina na finday ry dadabe a! Fitaovana azo ifandraisan-davitra. Hay ve! Ee! Ka tahaky ny ohatran'ny hafahafa izany ko! Mbola tsy nahita olona nanana telefaonina mihitsy izany nareo? Nefa efa manana telefaonina ihany ange ingahy Randriamao avaratra ao e! Ee, efa nahita an'izany telefaonina izany ihany izahay fa somary fisapisaka kely fa tsy mba ohatran'iny amin'i Alex iny ko! Ka ity telefaonina amiko ity no natokana ho entina aty ambanivohitra mihitsy satria matanjaka ny bateriany e! Tsy lany izany ao anatin'ny iray volana, dia somary ngeza be ohatran'izao. Hay moa! Indray ny kitako! Fa izao ry dadabe sy bebe a! Eh, ahoana? Manana anton-dia goavana be izay eo. Mihaino anà tsara nareo an! Ohatry e! Tohizo re ny teninao anaka fa dadabe efa iaraha-mahalala ihany fa tsy dia maheno tsara. Eh, maninona tsara? anton-dianay io e. Mino aho fa tsy hanisy olana amin'izany nareo mivady e. Odry, ho alainareo hipetraka any an-drenivohitra izany izahay ireo? Ie, aleo any nareo mba misy mpikarakara tsara. Dia ahoana izany Rabeza? Mety aminao ve izany? Hoe ahoana tsara hoe? Andeha hipetraka any an-drenivohitra hoa tsika e, mety aminao? Inona ny atao any nefa tsika ary manana trano sy tanimbary aty ambanivohitra ko. Eny e, ka nareo anie efa tena samy lehibe dia mila mpikarakara ry dadabe e. Zahay nefa tsy afaka hipetraka aty aminareo mihitsy. Ah, za ange mbola mahery tsara ry kala kely ty e. Tsy mila an'izany mpikarakara izany aho. Jereo, jereo tsara fa mbola mahavita paompy 50 aho. Jereo e. Mba isao ange Ranosy a. Ao, isao. Ie, alefa ary. Isa, roa, telo, efatra, dimy, enina. Fito, valo, 90, 91. Ohatra e. Toa efa reraka be sahadriny e! Tsy mahavita intsony izany e! Ok izay ry dadabe a! Tsy vitanao intsony io. Jereo fa nikolepaka sisa ianao ko. Ah, mbola tohizako rehefa avy eo ka. Ah, omeo rano kely aloha mba hangatretra be aho izany ko. Ah. Mampime mihitsy nareo reto ka. Fa tsy hivazivady ange izany resaka izany fa tena matotra be ilay izy mivady e. Eh. Ahoana fanapahan-kevitrinareo fa mandroso ihany ity ny fotoana? Ka miakina amin'i Rabeza ihany io fa amiko aloha tsy misy olana e. Araky ny resaka henoko dia toa hoe mahatamana be hono izany Antanimarivo izany ko. Ka hanaraka anay izany ianao? Ary dadabe ahoana? Eh, sa maninona? Hanaraka anay ianao sa ahoana ko? Nenibe izao efa vonona tsara. Ka dia atao ahoana re izany ny fambolena aty e? Atao ahoana ny mangahazo sy ny vomanga ary ny saonjo? Dia ny trano koa ahoana? Aleo fa hijery olona azo ametrahana an'izany tsika e! Eh, dia andeha tokoa izany ve tsika Ranosy a? Tsy haiko, miankina amintsika ihany moa izy io ko. Ka Raha izany dia ndao ary hanao veloma an'ireo mangahazo sy vomanga ambanin'ireo sonjo aloha e. Andeha hanao veloma azy ireo aho izany. Iaraha raha ny tena marimarina kokoa e. Raha avelany moa aho dia miaraka aminareo. Fa raha tsy avelany kosa dia tsy maintsy mijanona ako. Fa angaha re no mba miteny e? Haiko foana re ny mampiteny azy a. Zay fa handeha vetivety aloha aho. Ohatry le rangahy ty nga tsy noana ndray e! Mba komika koa iny dadabe iny ka! Fa izy iny izany tena hoe mbola afaka mandray angady mihitsy e! Ieko, mbola afaka miasa tany izy na dia hoe efa tena tsy mahavita be intsony aza. Zay anie ry izy mivadika mbola tsy mila mpikarakara izany fa mahavita ny tenanay e! Aa, aleo miaraka aminay nareo ry nenibe a! Ito ny atao rehefa tonga any. Sady mba maka rivotra kely e! Ee, dadabe koa iny afaka tsaboina amin'ilay tsy dia maheno tsara io ko, rehefa tonga any. Misy fotoana izy iny tena tsy maheno n'inon'inona fa misy fotoana anefa tena maheno tsara ohatrantsika. Humm. Fa inona hono nahatonga ny sofiny tsy maheno tsara? Sa dia efa aretin'antitra? Tsy haiko fa mety tratran'ny loloha entana mavesatra matetika angamba hono. Mety ho izany tokoa angamba fa mampisy fiantraikany amin'ny sofina ny fitondrana entana mavesatra raha araka ny fianarana izay vitanay a! He tonga aty an-tsaty. Toa malahelo sady ny lahy isan'ireto ako. Ry mangahazo, ry vomanga sy ry sondro. Dia ho afoko aty daholo izany nareo. He, zany hono lesy a. Handeha any amin'izany an-drenivohitra izany hono izay sy neny be Ranosy. Fa na izany aza dia tsy manadino anareo akory aho. Fa tsy maintsy hitsiditsidika anareo ihany. Avelanareo andeha ve za aloha e? An! Zany? Toa mandà anie elah zany ry mangazo e! Ha! Ny vomanga nefa toa tsy mandà sady ohatran'ny tsy manaiky. Ary Rasondro? Manaiky? Hehe! Eny hoy sisa. Hay! Ka andeha zany? Dia ataoko ahoana zany lisany reto e? Hanaraka azy aho hijanona? Ah! Aleo fa hitondra amin'ilay isany aho. Lisany efa lehibebe reto. Hum! Fa lisany madinidinika reto kosa mbola miandry tanàna aloha. Zay! Hendry tsara lisany. Ary aleo adino amin'izay lisany efa lehibebe reto. Miaraka amiko lisany. Hum! Renareo teo? Dadabe komika. Tantara mitohy nosoratan'i Aloka Tefson. Ireo nanome aina ny tantara. Ramose Tatanta sy i Haja Randria. Niaraka tamin'i Nana Minoarivelo sy Prisca Rakotoarimanana. Nandray feo sy nanatontosa i Haja Randria. Mbola hitohy.